Votre blague du jour sur Journal 261. Bevoka? Fa bevoka ahoana? Fa maninona ndry bevoka? Haiko hoe mitaingin-tsoavaly fa afaka mitandrina fa dia maninona nanaiky habotsin'ny olona ohatran'izao e? Ilay izy izany tsy maintsy atao toto hafatra amin'ny tokantranom-boalavo ohatran'io. Iza indray naka ilay yaourt-ako tato? Bevoka indray izay. Ilay ventina ampango maro izaho efa tsy niteny, amin'izay nohaninareo hatramin'ilay ambin-daokako. Nefa hoe toa akoho nomakafokako iny. Izao dia ny yaourt-ako indray no alainareo. Tsy hoe bevoka akory nareo dia manana priorité amin'ny zavatra rehetra rehetra, anaty bus ihany no misy toerana voatokana. Dia nareo indray nitezitra. Aa soloy fotsiny ny yaourt-ko ka. Tezera fa aza manota nareo ny teo bevoka amiko izany sahirana. Ary aiza midobodoboka be rehefa midina an'ilay tohatra e. Tsy hoe mavesatra akory dia hanangana horohorontany. Mamangy faty ahoana? Za tsy mamangy faty zany, ndany nareo no makany. Ndany nareo no makany ko manan-joky afaka olona teny, afaka olona mpamangiana, afaka olona mpiarahabana sy ny fahalalam-pomba rehetra io. Za mitaiza kely e. Ze tia ndry na hitaiza zaza na hamangy faty. Mitaiza zaza sa mandeha mamangy faty? Mama. Mama, mama, mama ndry hoa lasa namangy faty. Alao ndry nijanona miaraka amin'ny tata toy izay handeha ho any. Mbola maty voan'ny accident ny any ohatran'izao ny paoziny. Ohatry zay. Ao ary e, ao ary e. Aza mitomany moa e. Zany koa ve dia mampitomany an-dry e. Hay, samy mitomany zany tsika. Za koa ve mahay mitomany mafy be, ze ray mahay mafy be ary. Ohatry zay, ary toa mianatry ny mamono. Zazakely io ndry ko mianatry ny mamono. Ah! Io zanakareo eto any. Izay ny antony tsy hiterahako satria za mbola tsy te hitaiza. Rehefa tsy vitanareo ny zanakareo dia aza manamboatra fotsiny fa aza alefa aty amiko aty intsony. Salama daholo nareo! Zavatra vitsivitsy tiako zaraina aminareo indray mahakasika ny fanambadiana. Mialohan'ny hanambady sy rehefa injay tafiditra ao, mazava ho azy, ny zavatra rehetra zaraiko aminareo dia zavatra niainako ary nahasoa ahy foana. Za tsy psy akory na love doctor. Voalohany, mialohan'ny hanambady dia efa tokony misy dikany aloha ny fiainanao, izany hoe manana situation stable, fa tsy hoe vao avy nisarahan'ilay bandy nahabevoka anao ianao, dia zaza tsy maintsy nesorina satria ilay bandy nody any amin'ny vadibeny. Ianao amin'io vao avy noroahan'ny mamanao tao an-tranony dia lasa mi-squat ery amin'ny copine, ny tena anefa tsy an'asa. Zara raha nisy an'i Gérard tonga nangata-bady dia aleo petahana any fa sao dia lany zara eto. Faharoa, mialohan'ny hanambady koa dia efa tokony fantatra ny zavatra tiana sy tsy tiana dia mila mahay mametraka an'izay. Ohatra hoe. Tsy te hanao tera-bitro ndry, satria ndry tsy te handoaka tain-jaza maraina am-parivin'ny andro dia izy variana mitsilabilaba eny amin'ny bypass. Fahatelo, mila manana foto-kevitra hijoroana eo amin'ny fiainana fa tsy manara-drenirano fotsiny. Resy lahatra ndry fa mila mitokantrano fa tsy mety miara-mipetraka amin'ny rafozana dia mijoro amin'izay fa tsy manaiky lambolamboina hoe ao aloha fa mandra-paha fotsiny fa amin'izay ange ndry mba tsy manirery fa eo mama. Rehefa injay tafiditra ao amin'izay dia aza manantena azy foana hahasambatra anao. Izay mantsy no tena mahavoa antsika vehivavy, miandry an'ilay lehilahy foana hahasambatra antsika. Tokony manao an'izao anah izy, tokony ataony an'izao ah. Moa rehefa mahita ny couple an-dry Meghan misosasosa be, voyage Maldives, cadeau collier volamena avy any Dubaï, iny dia mirehatra. Enao ihany dia efa tokony hahasambatra anao. Tsotra fotsiny. Ataovy priorité anao enao, maha olona anao, ny passion anao, nofinofinao, izay rehetra mampivelatra anao. Manaraka izany, tsy misalasala ny miresaka aminy kosa rehefa hitanao fa tena hoe mampijaly anao ilay zavatra ataony. Izany firesahana izany kosa anefa dia atao anaty filaminana tanteraka. Fa tsy ilaina le kizitina be sy mikitakita foana, or reto a! Tena maharodana vetivety le minainaina. Rehefa tena romotra be iny ianao a, dia aleo tsy manala vokona amin'ny vady fa vao maika ianao mampihetsika ny hadalana. Aleo maka fotoana kely hakana rivotra. Na manao week-end any Antsirabe. Na koa manao shopping, dia fidio izay tianao, ataovy izay mahafalifaly ny fonao. Miantsa i City Box 209 Behoririka, misy firavaka volamena manja kely avy any Dubaï. Misy parure, misy bracelet, kavina, peratra. Misy modèle samihafa, araho fotsiny ny live eo amin'ny page ny ahafahanao misafidy. Firavaka tena tsara kalitao nefa mora. Dia izao a, amin'ity fety ity misy tombola ao aminy, volamena valeur ana 3 millions ariary. Mangarahara tsara ny fizotry ny lalao, misy police de jeu ny tirage. Dia mandraisa anjara. Rehefa mahazo aina avy eo amin'izay ianao, izay vao mieritreritra izay handaminana anareo mitsam. Fa raha ohatra moa tsy vitan'ny resaka intsony ilay izy, dia aleo miparitaka kely. No break hozy izy ny fitenenana izay. Tsy mampaninona ange izany e. Isika vehivavy mantsy manao izay hitazomana lehilahy foana matetika. Ohatra hoe sao dia hifatratra any amin'ny fandriana ny lola be izy, na hoe hay mampalahelo ilay zaza tsy mahita ny rainy, dia aleoko miafy vono sitsaka sy daroka pour le bien de mes enfants. Eh! Il faut arrêter là! Sao dia very rehefa tsisy impact négatif amin'ny zanaky ndry moa mahita ny fifamalianareo mivady isan'andro sy mahita ndry mijaly velona io? Farany, mifameno ny zavatra rehetra ao anaty fierahana. Mifameno ny fitiavana, mifanambitamby, mifanaja, mifamalifaly. Fa tsy mety io raha mandeha ilany. Nareo roa mihitsy no mila samy manao ezaka raha tiana haharitra ao anaty fahasambarana ny tokantrano. Amin'ity fety ity dia misy live na firavaka volafotsy ataon'ny Antsa City Box 209 Behoririka. Volafotsy tefy machine, misy volafotsy de marque ihany koa, samy avy any Dubaï daholo ireo an. Dia izay indray ary aloha, fa aza adino foana, indray mandeha ihany miaina, dia ataovy izay hahasambatra. Salama daholo nareo. Efa tsisy vina amintsika intsony moa ty pression mahazo antsika vehivavy amin'ny resaka fanambadiana ity. Raha 25 taona ndry mbola tsy mamofompofona dia efa ataon'ny olona lohatenim-baovao any amin'ny fivoriam-pianakaviana. 30 taona ndry mbola tsy niteraka, dray! Ozy ry tantine Liza amin'izay. Aiza ihany ndry ity zanako ndry fa izay efa te hitaisa zafikely a! Latsaka amin'izay ny zanako ndry laza efa mihetsika ny goty amin'ny tongony dia tsy mahababy zaza izy. Tantine Clara tonga teto tamin'izaho vao teraka. C'est pour ton bien que je dis ça. Tonga dia asio zandriny amin'izay re tsy fa mijaly ndry mihantaratsy io a! Ny rééducation du périnée ndry amin'io mbola misy séance anankienina. Ndry mbola miady amin'ny sovoka sy ny tsy fampitoromaso. Tena hoe mbola betsaka tsika ny vehivavy ny tratran'io pression io a! 30 taona ianao mbola tsy manambady izany dia efa tena forme grave izay. Dia miditra tsehatra daholo ny fokonolona rehetrarehetra hitady vady ho an-dry. Tadidiko tsara mihitsy hatramin'ilay gendarme mpanakandalana teny aminay hiditra any Ambohimalaza io. Ah! Tsy mety mahita vady mihitsy ve ndry ity e? Tsy mety hanambady. Lasa nasiako volombava mihitsy dia amin'izay mety tsara. Ah! Tsy nahita. Ah! Tena tsy hanambady mihitsy ve ndry ity e? Tsy mety mahita vady? Misy bandy vao nogadraiko izay ao fa tratra nampirafy lery dia nasain'ny vadiny nogadraina. Toy izay hoe izany motif izany koa ve nanagadrana lahy maivana be hoa, ny sasany ara mifoka rongony, mamono vady, mamo lava, tsy gadraina, ny casier-ny mbola madio, izy tsy mifoka rongony, tsy mangalatra fa izy fotsiny madidradidra vehivavy. Ahoana? Sa ndry? Tsy aleo ndry ve miditra amin'izay toy izay tonga eo ihany ny farandro tsy hahita an'izany tokantrano fefina sy tokantrano tsy hahahaka izany ndry? Loza! Hany ndry ka na tonga hatrany am-piangonana ara dia miherikerika ohatran'izao hoe sao dia mba misy vady sahaza ho anà ary ato, ankoatra ny pasitera. Inona tokoa? Nirava ny vavaka hozy nareo ny halavany dadanay. Vonjy a! Tazanao ve le zanak'i Ratsiferana teo? Le avy any an-dafy? Hoe ie dada, hitako tsara mihitsy ohatran'ny tsy goako aho. Sady balamaso nge le izy dada e. Zao anaka, tsy maninona mihitsy ireny, ireny ara no tena mahita. Dada, sady efa solasola nge ny lohany e, iny ve hisy volo intsony mandrapatonga amin'ny mariazinay. Zao anaka, détail izany resaka volo izany. Détail hono izany resaka volo izany. Ny zava-dehibe dia izy diplômé dia avy any an-dafy dia izay. Dia vita hono ny fianarany dia mitady vady aty amin'izay izy. Dia izy mantsy dadanay fa angaha hoa any an-dafy tsisy vadiko maninona izy no tonga hatraty Madagasikara hitady vady. Tsy mety mahita mihitsy hono ny adala fa nianatra foana nianatra foana dia tsy mety mahita vady. Sady ianao mihitsy no efa nirian'ny mamany ho anazy e! Rehefa ny bandy izay ny avy aty an-dafy tonga hatrany Madagasikara hitady vady sady mbola mila an'i dada sy mamany hampiditra azy amin-dry. Misy problème izy izay. Leo be aho dia nialako ny fiangonan-drazana. Eo nareo aho fa mampidi-kiso. Aleoko indray miditra any amin'ny fiangonana zandriny. Any aho mba mahita ilay bandy hitanao ilay tena mpivavaka be ireny. Any aho mety mahita fitia agape. Andriamanitra dia fitiavana. Fitiavana no lehibe indrindra. Ry malala, ry malala. Ampiasainy foana io tenin'Andriamanitra io isaky ny phrase anankiray dia miafara amin'ny tenin'Andriamanitra dia misy hoe Aleloia, deraina ny Tompo. Fa nandinika aho rehefa avy eo rehefa lasa vadinao izany io an, ho ampiasainy koa ny tenin'Andriamanitra hanaovana ny hadalany. Ka na efa tratranao mikirazorazo eo ambony vehivavy izao ary izy dia lazainy fa hoe tsy maintsy mihainikanika ohatran'i Zakaiosy izy fa te hahita an'i Jesoa. Dia misy koa ireto ilay bandy lasa nanan-karena tampoka. Tsy zakany intsony ilay izy dia heveriny hoe azo vidiana amin'iny volany rehetra rehetra iny ndry manontolo. Ireny bandy ireny ilay namana namana artiste voatendry lasa minisitra. Dia voaantso hoe alao elah ataoko dircab mandra-pilatsaka elah député. Na hanomboka teo dia tsisy azony intsony mikasika ny fiainany fa omaly izy nivarotra telephone teo Analakely, androany nefa izy manao brunch ao amin'ny Louvre alohan'ny hodiany any amin'ny Villa Premium any Ambatobe rehefa avy nirevy tao anaty V8. Iny koa no tena mahavoa antsika sipa ary be da be nefa nataony nandraingiraingy. Fa iny bandy iny rehefa vao miaraka amin-dry. Businessman be, manan-karena be, manana tomobile be, manana kiraro misolosolo be mankany à Dubaï foana. Vao vita mariazy, tsisy n'ininona intsony. Na asa aza tsy ananany. Laingana izy mianakavy izany fa aza maika hanambady izany. Endre tsara, menara tsara, demesa tsara. Dia rehefa tafita, indrindra tsika aty ivelany, tsika diaspora, iny fa miala any le pub. Dia aza manadino lakan'ny tany, tsy leo moa nareo ô? Mandefasa vola ho an'ny havanareo any Madagasikara. Tap tap send any ny antsika. Ampiasao ny code vonjy. Dia mbola mahazo 10 euros de bonus ianao rehefa mandefa amin'ny voalohany. Veloma daholo. Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.